Manjifa. Ho anareo izay te hanabe an'ilay kotokely, aa aiza daholo ireo zatovolahy rehetrarehetra reo izay kely kotokely hatrany an-kibon-dreny reo, aha dia alebiazina izy, aha. Ho anareo izay kely kotokely a, manana complexe amin'ny kotokely a, manana solution an'izay izay, mafaka manalehibe, manabota, mampatanjaka, ma ela vao tonga. Aha. Mananinona? Mampatanjaka, manaela vao tonga, manalava, manabe. Zay ny asan'ny kotokely. Ny kotokelinay dia misy karazany anakiroa, ny iray 80 000 ariary zay ahitanao gel sy savon. Ny 120 000 ariary kosa, zany hoe fast, raha le boost 80 000 ariary, de le fast 120 000 ariary, ahitanao savony, crème, savony, de gel, de huile. Zay ny 120 000 ariary am'le kotokely. 80 000 ariary ndray izy savony sy gel. Efa niteneniko anareo tony, manabe nono, manabe dodosy, manabe kotokely. Ka izao manakely ndray zao ary manakely valana, manakely sandry. Nareo ve tsy mba mahita fa la kely ny sandriko? Jerenareo ny angezan'ny sandriko e, kely marotsadrozaka kely.